Ivadika amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika nisaraka atsala roa noroa tamin'ny Kapvera ny Barea U23 nadritrindralao fanomanantena ny alarobia lasa teo nafahany mpanazatra ny tily sy nandrefy ny avo teknika ny mpilalao moa ny fionana tamin'ny Kapvera izay. Norbert Rakotomalala. Tafiditrindrindra amin'ny fampivondroana faharoany Barea U23 any Frantsa dia nanateraka lalao ara-pahalahiana fitsapana tamin'ny ekipa ny Kapvera ny Barea U23 ny alarobia atoandro teo. Lalao izay natao tao amin'ny stade Paul Bessoir nisaraka atsala ronorono rotota tamin'ny fionana io. Ny Rekin Bleu no nanokatra nisa tamin'ny minitra faharoa amby roapolo. Nanova tetikady kosa ny mpanazatra Boalemy Mankory honiditra ny fizaram-potoana faharoa. Nanasahala nisa ho an'ny Malagasy ary Fontaine na teo amin'ny minitra fahaenimpolo. Nisongona nisa indray ny Barea U23 teo amin'ny minitra faharaika amin'ny fitopolo rehefa nampiditra baolina faharoa i Matisy. Nanasahala nisa tao amin'izay Kapvera tahaka ny tamin'ny fampirorona voalohany nataony volana novambra ka nanaovana lalao tamin'ny ekipan'ny Listanos dia nanao ady sahala indray ny Barea. Tamin'ny akapobeny dia tsara ny endri-dalao nasehon'ny rotota indrindra teo amin'ny fizaram-potoana faharoa. Na izany aza dia mbola hita ihany ny tsy fahampian'ny fiarahana izay tokony hamafisina ho an'ireto Barea U23 ireto.